Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Zarao izay fitahiana voarainao olon'i Kristy. Ireo fitahiana voarainao dia aza laniana ho an'ny ankohonanao irery fa asio zara ho an'izay tsy manana koa. Araka ny voasoratra ao amin'ny Levitikosy toko faha-23 andininy faha-22 amin'ny anaran'i Jesoa hoe. Ary raha hijinja ny vokatry ny tanimbarinareo ianareo, dia aza jinjana avokoa ny eny an-tsisiny, ary aza tsiponina izay latsaka avy amin'ny vokatrao, fa avelao ho an'ny malahelo sy ny vahiny izany, Izaho Jehovah Andriamanitrareo. Ampahan'ny asan'ny Tompo ataonao mantsy izany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Jaona toko fahenina andininy faha-11 amin'ny anaran'i Jesosy hoe. Dia nandray ny mofo Jesosy, ary rehefa nisaotra, dia nizara izany tamin'izay nipetraka hihinana Izy, ary ny hazandrano koa araka izay nilainy. Hahakasika ny fon'Andriamanitra izany. Matokia. Mandra-pihaona tompoko ô!